Miarahaba antsika iaby ndraiky tafahoana eto. Miarahaba antsika iaby koa tratry ny Noely ary hanao Noely sambatsy aby. Akatriky Noely zao dia misy tantara raiky, tantara nisy, resaky taxi-brousse moa le raha tiako hifampizara aminareo androany mba ho entintsika hitsikitsiky amin'ny andro Noely zao fa tantara nisy le izy. Fa io moa ambony io ny titre-ny hoe taxi-brousse ny titre-n'io raha io satria niainako zany ilay tantara, tantara tena nisy. Indray andro, indray andro zaho, ndraiky andro handeha Morondava, hangala taxi-brousse amy Fasakarana, Fasakarana, Fasakarana Antananarivo. Tamin'ny andro zay zaho niantso amy telefôna, amy coopérative igny, fa coopérative igny moa tsy tadidiko hoe iza le anaran'le coopérative, tena tsy tadidiko mihitsy fa somary fa elaela raha zay. De niantso amy telefôna mbo misy place ho anakay vao asa koa ny coopérative igny? Ah misy ka, misy place fa tongava. Ah tonga de lasa zaho, tonga de nandeha zany satria lia tsy imprévu zany liako fa lia tampotampoky. Nandeha amizao, avy a Fasakarana igny, olo moa fa feno gn'eo, fa igny après midi igny fa feno olo eo fa miandry départ, fa mamboatra entany sisa n'ino n'ino. Avy amizay zao, avy zao, zao nikaiky teo igny, avy avy anao ee, aia tôbily andehana? Ah io asanao tôbily andehana. Taboky jereko moa tôbily handehana igny, tôbily diso haiko mare. Fa nandehanako tôbily io fa la nivavaha amin-dragnahary avy amy tany avia. Voalohany sôfera io la ny fandrenesako anazy, na permis azahoany minday tôbily tsy ananany, tsy misy. Zahay tamy fotoa io nandeha andala, miala lala avao tôbily igny, miala lala nagnano accident avao, betibetiky misy raha panne, betibetiky maty koa jiron'ny tôbily igny, betibetiky misy raha panne koa, betibetiky miombotry koa ny pneu, zao ro niaina tamy fotoa zay. Tamiko jereko amizay, i tôbily ty andehana, ah nataoko any guichet ny coopérative igny, ty tôbily andehana tsy andehanako zao tiky, ah io asandreo io fa anao foana zao andrasana io asandreo defa handeha, non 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 non, zaho tsy mandeha amin'io, ah dadadadada, ka io anie no efa mahafeno zao ah, afindraonareo tôbily hafa asa fa zaho tsy mandeha amin'io, zay no teneniko amin'ny raha io. Ka rainao anie hiandry tôbily hafa de mbola hiandry an'ireo tsy hay na hafeno na tsy hafeno, tsy hay na ahoana, ze hafenoany eo asako andehanako, fa jereko tôbily, hay ao tôbily ze andeha ankoatrin'io, ah re tôbily tsara be iaby tôbily regny, ah aleo miandry an'tiky gn'ataoko, aleo miandry an'tiky na hafeno na tsy hafeno aleko zao miandry an'tiky gn'ataoko fa tsy handeha hamono tena amy tôbily fa haiko tiky gn'ataoko. Ah de zay zany moa ny safidinao. Tantarako amizay tôbily ty ohatran'izao sy ohatran'izao sy ohatran'izao ohatran'izao. De gny mpandeha tagnatin'ny tôbily handeha amin'io tôbily io zany, ny raiky roa avao no nihaino an'le resako, de nagnaraka anakahy tsy handeha koa raiky, fa sisan'izay de ah zahay handeha amin'io avao fa nahazatsy anay io e, ô taty ô tary e, ah io fa tôbily fa niasa fa ela teto avao fa zahay tsy miala amin'io zany, ah andao nareo tahian-dragnahary gn'ataoko. Aha, andrao fa gny fahazaranareo asako hindainareo hamono gn'ainareo tsy darianareo fa haratian'ny tôbily sôfera fa haiko ty raha ty, ary sôfera io tsy raha mana permis zay kay, tsy haiko hoe ino gn'antony nazahoan'ny sôfera io minday tôbily amy coopérative aty ato nefa olo tsy mana permis ro mahazo alalana minday tôbily, anao zao tsy afaky gn'atao. Ino asa nareo tapoka enoka ka misy ankizikizy vavy somondrara moa hoy izahay, tovovtovy vavy hoy nanivotany eo, miaraka amin'ny tôbily eo. Ah tapoko e, tapoko nenoko resaky ny tovovavy eo, ah zay defa tsy miala an'io sady sôferanay io beau gosse sôferan'ny tôbily. Sôferan'ny tôbily io beau gosse io ro raisonnement-ny handehanana amin'ny tôbily tsy manjary hamono anazy an-daly aty hein! Ah beau gosse zao sôfera zao, sôfera io nefa hitako haiko satria efa haiko, tsy hitako hoe ino zany maha beau gosse an'le sôfera, tsy haiko ino maha beau gosse an'ny sôfera teneniny retsy tovovavy retsy. Fa tsy aleo koa mba mijery ana be maso be tapokandrina ty aza mba hita soa maha lehilahy anakahy, chauffeur ny tôbily io ataondreo bôgôsy eo ne la i fia dadezo regny malemilemy misy fia zay trondro hoy nareo anivotany eo amy faritsy andrefana igny faritsy ny Morondava igny sy faritsy ny Toliara igny, raha olo Morondava sy Toliara mahay an'izay trondro zay, dadezo anarany, ôtran'iregny io chauffeur ataondreo dadezo io, mikalezokalezoky fotsy lava mahiahia lavalava mahia zay, dadezo dadezo, tsisy hafa ny dadezo regny io chauffeur ataon'ireto totovovavy reto bôgôsy io, de gaga zao, ah. Ny raisonnement handehanandreo am tôbily raty hampidi-doza amindreo zany de hoe chauffeur beau gosse io ka handeha avao reo fa io ro fa nahazatsy andreo sao bon tahian-dragnahary nareo aleo miamby an'ity roa avao olo nanaraky ny hevitry mba olo misy an'ity zany hum marina ty raha tenin'ny le zalahy ty zao ka Humm aleo hanapa-kevitra tsy ade fa aina ny zava-dehibe fa tsy raha zao. Lasa reo nandeha roso miaraka amy sôfera bôgôsindreo ro ato ma zay tafara tato fa elaela ty vao nahafeno lay taxi-brousse magnaraky zay vao niainga koa zany zay nandeha. Nefa nandeha amizay fa maizina andro amin'io, tonga tany agnelagnelany Miandrivazo sy Tsirabe agny, any agnelagnelany Miandrivazo sy Tsirabe agny, io tôbily igny accident, accident mijanona mitongilana amin'ny ana, accident tôbily igny, tsy io raha fa nihaiko io, mijano moa zahay satria sarotsy hoe handeha avao, mijano ny chauffeur ninday anay ah, tonga de le chauffeur moa ro vonjeko voalohany, de nanotaniko le chauffeur, fa ahoana hoa, fa inona zava-nitranga nareo tô nareo accident ty? Ino asinareo valin-tenina tenenin'ny chauffeur iny? Ah, le izy zany le chauffeur bôgôsy namaly anahy rehefa nanotaniko a, le izy zany le asan-dahalo any le fanafihan-dahalo any faritany Betroka iny mihitsy na accident anay io. Ahoana hoy za, ahoana tsara chauffeur, inona ny antony naha accident nareo? Le fanafihan-dahalo any Betroka amin'ny faritsy ny Ihorombe iny hoy na accident anay aty io. De misy an'le Ambalavelona amy faritanin'ny Diego ihany amizao manjaka be zao koa de lasa fanimpanina za le Ambalavelona any Diego. Mba grave zany, asan-dahalo a Betroka agny amy faritsy ny Ihorombe igny agny sy Ambalavelona Diego agny zany asako maha accident nareo agnelagnelany Tsirabe sy Miandrivazo ato. Ie zany mihitsy ny nataony ka, zany mihitsy ny nahatonga ny accident anay io. Ah niala moa zao, après an'io io nanontany amy passage rey, ka nao gn'ataoko anareo ka nareo ty nanakôry, ino antony accident nareo ty fa ino gny raha niseho? Tapoko ny teny de passage na de mahita sôfera bôgôsy igny raha reto. Ah io i défaut-n'ny orinasa namboatry ny tôbily ty fa tsy défaut-n'ny sôfera mihitsiny. Tsy défaut-n'ny sôfera mihitsiny aloha asany io fa sôfera ao sôfera mahay io ataony fa orinasa namboatry ny tôbily ty mihitsy asan'ny passage miaraka amindreo zany tena tsy manjary tôbily namboarindreo. De hoy koa ny sasany, ah le mécanicien mihitsy no tena tsy mahay ninoninona mihitsy mécanicien mipetraka any Antananarivo ro mahazo tsiny amin'ny accident ndreo atiky sy le société mpamboatra ny tôbily io zany tsy mahay société de eo gaga de zao no tena ampazazy reo ka sao de mba tokony hanafarana tôbily hafa nareo haka anareo, ah avelao foana zahay fa aleonay foana miaraka amin'io miandry ze andrahana eo fa ka io jironareo tsy mandeha io ao zao fotsiny tsy mampandeha na accident nareo zao jironareo andro alina ty ah ka zahay nefa nizarany chauffeur bôgôsy io torche majinijinika de ino tsy lovanay lalana eny zao ino andehananay de iny torche kelikely majinijinika zarany zany ve asako atody anareo amy tany ombanareo Morondava agny. Ah, de efa aleonay avao miaritsy amin'io. Azalahy, azalahy, mba manakory loatsy raisonnement reto olo reto. Ino antony tena tsy afoizinareo miala ny tôbily ty gn'ataoko andreo amy farany? Ah, i mahay miampirevy, zay zarazarany goûter aby zay rehefa andalana egny, goûter tsikelikely, zarazarany goûter ohatran'izao sy ohatran'izao. Ah, de zay zany tsy afoizinareo mandeha amin'io hoe zarazarany goûter nareo rehefa andalina eny, goûter kely, de ampirevena muzika anatin'ny tôbila, de misafidy zay muzika tiana, inona koa muzika tianareo ah, zao zao. Zay zany ny raisonnement tsy afoizandreo an'le chauffeur bogosy sady tsy mana permis afaha minday mitondra tôbila, no tôbila ratsy, tsisy raha manjary raha indesiny, tsy natao hoe resaka fanaovana taxi brousse mihitsiny. De talohan'io manko zao efa naheno, talohan'le niangandreo zany, naheno an'le guichet en coopérative miresaka tam'le chauffeur bogosy io hoe: "Fa ahoana foana le tsy io jiron'ny lahy io to mbola problème hatram'izay, de hatram'izao foana mbola tsy mivaha foana problème jironazy?" De hoy chauffeur io tam'izay: "Calme foana nareo fa haiko foana manao passage reo fa amiko aty la clé ndreo, tolotolorako goûter majinijiniky reo fa milamina za fotsiny jerena de manga ny lanitra, fa efa amiko aty la clé reo, fa vita manipulation ko reo, de calme nareo e." Zay ny valiten'le chauffeur tam'le guichet henoko, de grave zany. Enfin moa rehefa tsy nety zay valiten'le passage, rehefa hoe niteneniko hoe sao de nafara tôbily, de zany ny valitenindreo hoe: "Ah, efa nizarana mahatorsa majinijiniky iny zay, de iny tsy lovana lalana." Teneniko chauffeur anay: "Ndao, ndao tsika andeha fa adala tafiaro reto ataoko, adala tafiaro reto, ndao tsika andeha zay fagnarahandreo eto." Amizay zany zaho mitadidy amy coopérative iny satria fa elaela raha zay, tadidy an'le coopérative fa tsy mety tadidiko ny anarany, mitadidy ny anaran'le chauffeur bogosy iny, tsy mety tadidiko anarany, iza marina moa ny anaran'iny chauffeur iny, de coopérative inona marina moa le coopérative, tsy haiko hoe mba misy afaka hanampy anahy nareo, sao de mba fantafantatry nareo ihany zay amy fahasankarahanao, fa tsy tadidiko mihitsy le coopérative sady tsy tadidiko le anaran'le chauffeur, tsy haiko fa na sao de mba misy mahalala nareo zany zay indray, fa mahavita fety sambatra iaby e.